Ade mbola ato anatin'ny fandarana l'entrevoatrany no hiaonana aminao raha toa ianao ka izao indray vao manjoy ny Jumina dia anterina aminao ny fiarabana. Arak'izany dia ny politika no mibahana hatrany amin'ity tapany faharoa ity dia ny Andriamatoa Paolo Raolinarivo Solofoniay no vahintsika miarabanao. Faly miarabanao namana jary dia faly miaraban'ny technicien ary faly miaraban'ny mpoka malagasy zay tsakanavaka manaraka n'ity fandarana ato amin'ny Jumina ity ary fandarana tena mahafinaritra tokoa satria miendrika demokrasia mavantana ahafahana mifanerasera manifanakalo hevitra mamoaka ny hevitra n'izay olona mivahiny eto. Ary izay no ezantsika atao mandritra ny 7 minitra mahery eo izany. Inao dia avoatsela zay no nanao fanambarana Ampabemaso ny fanohananao ny candidat larana fahatelo ambin'ny folo Andriamatoa Andry Rajoelina. Ianao ihany koa vao androany ihany koa no nahitako an'izay atao anatin'ny tambazotra tserasera no ratsy atao koa irery angambany tamin'ireo candidat olon-tsotra izay tsy mifanaraka amin'ny candidat Marc Ravalomanana kanefa ny anisany niara-bazy tamin'ny fitsingerenantaona ny androany. Marina dia marina zany ary mbola mamerina ny fiarabana ny candidat Ravalomanana zay tonga androany ny tsingerin-taona naterahany ary feno 7 taona izy satria teraka tamin'ny faharoa Desembre taona 7 dia na dia tsy mitovy ny hevitra samy malagasy tsika mpihavana dia fomba ny miarahaba ary mirary soazy mba ho ela velona amin'ity tany ity. Izay ny amin'iny fa anisany tena nitongavanao teto ihany koa dia ny fanohananao ny candidat Andry Rajoelina. Inona ny tena anton'izay Paolo? Misy tokoa ny antony. Raha tsy hivina namana jery dia directeur de campagne ny candidat numéro 34 ny tena Pasteur Mayolo. Dia matoa zany nisy candidat enina amby 30 ny latsaka teto Madagasikara dia raha aminay manokana dia samy te hitondra vahaolana satria mahantra dia mahantra ny vahoaka malagasy. Rehefa namoaka ny valim-pifidianana ny CENI sy ny HCC dia candidat roa ny hiakatra amin'ny fiodinana faharoa zay dia tsisa zay fa Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina zay nitarika sy Andriamatoa Marc Ravalomanana zay faharoa. Dia izy roa reo zany no hiatrika ny fiodinana faharoa amin'ny maha-olom-pirenena. Dia ny lalam-panorenana mihitsy miteny mazava tsara hoe ny tsirairay dia afaka mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena, amin'ny fitantanana ny firenena. Dia anisan'izay no nahatonga anay miaraka amin'ny plateforme zay entiko hanohana ny candidat fahatelo ambin'ny folo. Larana fahatelo ambin'ny folo. Inona ny antony? Tsotra ny antony. Satria manana vina mazava tsara Andriamatoa Andry Rajoelina. Tena mazava tsara le IM dia tsy vitany misy vina IM mazava tsara fa misy velirano. Raha tadidinao namana jery raha ohatra ka nisy mpanao gazetinareo tonga tao anatin'le crise teo amin'ny 13 mai dia ny tenako nanao velirano tamin'ny baiboly fa mbola tsy nanao tsy manao ary tsy hanao zavatra tsy manjary eto amin'ity Madagasikara malalantsika ty tao misy ny mpanao gazetinareo nahazo an'izay sary zay nandeha tamin'ny vaovao izy. Dia izay zavatra zay zany misy fifandrifiana eritreritra sy fomba fanao amiko sy ny candidat Andry Nirina Rajoelina ka nahatonga hitaona ny plateforme. Hazavaina eto fa plateforme dia midadasika ao ny antoko politika, ao ny ONG, ao ny fikambanana na association fahafantarantsika azy. Ary inona no ianao ny nahataitra anay dia ilay vina satria nisy vina nitovizany ihany dia ny fiarovana ny malagasy, ny tany ny malagasy, indrindrandrindra ny fiarovana ny omby maha malagasy ny malagasy. Zay zavatra zany nanaitra ny sainanay. Ary anatin'ny plateforme dia ao ny association antsoina hoe mpiarakandro. Ianao mety mahafantatra ny dikany mpiarakandry, association mpiandry mpanan'omby sy mpiompiomby eran'ny Madagasikara miditra anatiny eo. Ao anatin'ny plateforme ny association ny chômeur, association des chômeurs eto Madagasikara satria nanangana fikambanana koa tsy anasa satria mijaly zareo. Ao nireo manana fahasembanana zay hita hoe atao kilabao tena niditra sitrapo miaraka aminay eo. Ao daholo ny rehetra zany marobe tsy voatanisa eo amin'ny raika amin'ny 70 ny totalinay ny association sy ny antoko politika. Zay vonona ankitsipo hanohana sy hanao zay hampandany ny candidat Andry Rajoelina amin'ny fiodinana faharoa amin'ny 19 Desembre eo. Dia zay zany ny antony faharoa vonona hiara-hiasa
ny candidat Antonio Rajoelina ary zahay moa zany de mametraka mazava tsara fa na ny programme zay nitohanako hatramizay de se basé amina doctrine sociale de l'église de mitsinina zany fa mijery ny maholona de anatin'io misy folo izy fa roa ihany ho teneniko tena zava-dehibe de ny principe de subsidiarité zany hoe tsy vitany antoko zay mitondra fanjakana hiany mamaha ny olana eo anatin'ny firenena anankiray fa fizarazarana andraikitra misy association zany afaka manao zavatra de zay partage zay no nahatonga anay hoe ndao tohanana ty candidat ty fahatelo haingampiasa be ny candidat Rajoelina de tsy olona miteny manao andraso na pitso lava tsy olona miteny hoe mino fotsiny ihany fa raha finoana tsy raha nasa zany de zavapoana eto amin'ity tantiny baiboly mihitsy ny teny an'izay tsy olona miteny hoe kapokanay io nefa manome kapoka mangidiny hafa de zay zavatra zay zany nisafidianay satria araka ny teneniko teo matoa maro be ny candidat latsaka de hitondra vaholana fa rehefa lanjaina zany ny candidat roa de ny ray hitondra vaholana de ray atahoranay hisy olana inona ny antony ny tantara tsy fanadino voalaza sanandro zany hoe fanonganam-panjakana tam 2009 de isika moa zany tsy mahay mianatra tantara inona ny talohan'ny 2009 misy 2000 maro be tany alohan'ny 2009 ary tanatin' zany 2002 namana jery de tanatin'ny 2002 tsy haiko na fanongana ninona fa misy zavatra maro be ohatrany tsy mpanangana atsika tamin'io fanandrava maro be nitetezana rava lapampanjakana voatafaka sy ny sisa ary tapaka ny fifandraisan'ny Madagasikara ary nizarazaraina ny malagasy rehetra de zay zavatra zay zany tsy tianay hiverina intsony de misy karazana fampitahorana za moa zany matahotra ny prison satria za tabataba loatra manakevitra za de tsy matory amin'andro manalina manoratra de zavatra niteneniko amin'izay mpanao gazety na manajery matahotra ho gadra satria tsy ho teneniko tamin'ny fotoana iny fa nisy gadra politika efa ho 3 arivo mahery teto amin'ity Madagasikara ty ka raha za matetika tsy mitovy hevitra amin'le zavatra ratsy ary zay no anisany fepetra satria averiko le izy manohana ny Andry Rajoelina zahay candidat numéro 13 fa nasiana fepetra izy le niteneniko teo zay tsy maintsy arovana ny gasy am'tany fa tsy atsiana tsony ny fangalarana tany na famarotana tany amina orinasa vahiny tany velara-tany maro be eraky nyty Madagasikara ty anatin'ny tantara zay taorinany talohan'ny 2009 zay zavatra zay no niseho tany maro be io iny morotsiraky igny efa lafo amin'ny hectare milliers de hectare de zavatra zay zany raha zany hanohana ny olona nanao an'io zavatra zay de mifanohitra amin'ny zavatra nataoko hatry ela hitanareo amin'ny tombo dream iny fa miaro ny gasy amin'ny tany zay ravana sy viraviraina de karazana alliance contre nature raha olona ny mpandravatany zany no toanako za tsy miady am'le olona fa tsy verenany zay intsony satria efa mafy be malagasy ny veritany de fanampon'izay maro be ny faritra tena mametraka ny omby ho fiainany eto amin'ity Madagasikara ty zay nahatonga ny association mpiarakandro na ny piompiomby miaraka tonga de miaraka ty amin'ny plateforme zay tarihiko hanohana ny président Rajoelina fa tany amin'ny 2000 talohan'ny 2009 de nisy nantsona hoe Valabe tao mifaritra ny Horombe tao mifaritra ny Soromandidy navory tao ny ombon'olona de omby tokony vidiny ray tapitrisa de vidina ray hetsy ary napalahelo ankoatra ny nafitsiky ny dahalo de fahefam-panjakana no nangalana ny omby tamin'ny tompony kapidirina amin'ny Valabe ary omby amanaliny tonga de aondrana ary napalahelo de saika ny hosoloana omby be ronono zay tsy afaka entina manitsaka entina manao lasary entina manao lahersa entina manosy moa fanaovantsika teo satria fanaovanay anazy amin'izay mpambolo vary no saika ho napetraka teto dikan'izay zany ho eliminena zany ny olona piompiomby nefa tadidizo fa mifaritra marobe eto Madagasikara de ny omby ny zava-dehibe indrindra voateraka de minoana omby foraina na atao savatra de minoana omby mangatabady de minoana omby manao siprano de tsy maintsy misy omby maty indrindrandrindra fa raha misy fahafatesana amin'ny tanàna anankiray any mifaritra tena mpiompiomby de tsy maintsy omby ary tadidio namana jery fa ny emblème mivola malagasy de sarin'omby karaha io omby gasy io zany no ho foanana ho fongorina sahala amin'ny nanaovana azy tamin'ny 2007 aloha ny tena hitako satria teo manomboka namaky gazety nahita an'le resaka Valabe tao Soromandidy sy Valabe tao Horombe de mitsangam-bolo ao zany hoe ny mahamalagasy mihitsy no ho potika raha lany omby io de zay zavatra zay zany nahatonga anay
tsy hoe nanita-kevitra fa nanapa-kevitra hanoana ny candidat Andry Nirina. Nareo io zany, nareo io fa tsy ny candidat izay niara-niasa taminareo teo aloha iny zany dia satria ny candidat Pasteur Mayol amma pasteur azy zay izy koa efa nanao déclaration fa tsy manohana niza fa izy niteneniny tamin'ny déclaration faraparany teo hoe zay afaka te hanohana dia manohana amin'ny anarany dia amin'ny anaran'ny plateforme no hanana eto fa tsy amin'ny anarany antokony GFFM na amin'ny anaran'ny comité mpanohana ny Pasteur Mayol KMPM na amin'ny alalan'ny fiangonana Apocalypse tsy dia tsy ny valiny fa amin'ny alalan'ny plateforme zay nitenako raha olona rivo solona valina Paolo Emilio no mitarika azy eraky ny Madagasikara dia zay zany tsara soritiny eto fa tsy amin'ny anaran'ny Pasteur Mayol nitondranay ny fanohanana ny Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina. Inona ny tena andrasanareo ianao dia ny faritra Atsimo iny no anisany tena fantatrao raha tsy laza fa tsy ny ao Betroka zany inona ny tena andrasanao satria mety hoe feony avy any koa no entinao feony avy any mihitsy matombo roborobo ny fanantona anazy zany marobe ny vetivety nge tamin'ny Zoma nanaovanay n'ilay fanambarana efa raiky amin'ny fitopolo ny fikambanana sy ny atoko politika zay miaraka aminatin'ny plateforme zavatra mihazakazaka ny toedra raha ny andrasako dia tsotra nampijaly anay loatra ny resaka halatromby na manajery izy araka ny teneniko teo zay hoe raha iteny foko ray fotsiny aho ny bara tsy bara ny bara raha tsisy omby dia ny intention le candidat hoe asiana pisy anaovana sangisangy mantsy izy io pisy dia azo bipena zany ny omby dia azo telefonena dia ampidirana crédit sy ny sisa ny sisa ianareo tsy manome hasiny omby malagasy no miteneny zany fa aminay ny loloha atampony lohany omby zay tsy miteny Andriamanitra iny omby fa tena io ny fiainanay dia zava-dehibe aminay ny fiarovana ny omby malagasy fa roa manarakaraka an'izay ty resaka insécurité ty misy démonstration natao teny amin'ny CCI vaty mahakasika an'izay insécurité zay dia anaovan'ny sasany sangisangy hoe vazaha sy gasy sy ny sisa izy amintsika malagasy na manajery sy mikolaina amin'ny insécurité urbaine et rurale dia maninona raha misy candidat manana volonté hamahandravan'izay dia isika nitaraina indray mandeha amin'ny isan'andro hoe insécurité raha misy olo vonina hanao an'izay dia isika indray niteny hoe resaka vazaha mona ampiasaina eto resaka drone sy ny sisa ampiasaina daholo ny zavatra rehetra ary ny tena no hahatonga anay hanampy azy dia azo ampidirina miaraka amin'io ny dina pokon'olona satria io dina io zany rehefa arahana mas tsara satria lalàna izy io 2001-004 tamin'ny 2001 namoahana ny lalàna zany dia zavatra manakery eto amin'ny tany sy ny fanjakana fa ny fomba fanaraha maso azy ihany satria maro karazana ny convention dia misy ny convention contre les game io ny tsy azo ampiasaina iny ma contre les game azy ohatra ny hoe dinamona mena vozo manapak'olona ohatra hoe ny le fitsaram-bahoaka tsy mety le izy le mamono zay fotsiny iny anaovana balizy dia tokony institutionnalisena ny dina dia karamaina ny mpanaradia sy ny sisa satria ny sécurité de proximité ilaitsika tsy vitany mpitandro filaminana intsony miaro ny ain'olona sy ny fananany indrindra ny omby any amin'ny faritra misy omby rehetra na manajery dia tsy maintsy apetraka le dina fa dina secondum legem fitenena azy amin'ny teny latin zay manampy ny lalàna zay zavatra zay ny tokony jerena ary maly izahay tao amin'ny fikambanana niteraky ny manampahaizana niteraka avy amin'ny faritra ny Toliara dia tao amin'ny Carleton tao anosy dia nametraka an'izay importance ny dina zay fa tsy maintsy atao ny dina fa harahina maso ara teknika harahina maso ara-panjakana mba tsy hisian'ny bavira dia izay zavatra zay zany dia mifanandrify mifameno amin'ny programme anasan'ny candidat Andry Rajoelina dia zay ny mahatonga anay hanohana azy fa misy an'izay fipetra zay tsy maintsy apetraka ny fandriampahalemana tsy maintsy arovana amin'ny tany ny olona tsy maintsy atao ny zavatra hampitovy ny malagasy eto sisy fanavakavahana tsy misy volokoditra sy misy resaka fiangonana dia nahatonga anay nanohana ny Andry Rajoelina zany mba hanao balizy sy hiverena ny zavatra tsy mety maromaro zay fiangonana ny katona teto zay na manajery za moa zany tsy dia tena mahita tara loatra fa tsy tatara hoe inona le izy maromaro zay tatezana tapaka teto zay fa tsy teneniko amin'ny teny vazaha moa le tatezana sao dia anahirana maromaro zay zavatra simba teto zay indrindrandrindra ny resaka orinasa eto amin'ity tany Madagasikara ty maromaro zay orinasa fahity sy ny kantona zay no monopole ataon'ny sasany nisy fotoana zay efa nanisady tsy ary tena ihany rehefa mamonjy cérémonie karaha boisson tsy vokariny orinasa anankiray tamin'izany fotoana zany orinasa na mpitondra fa tsy teneniko izy le mpitondra no mitsangana eo amin'ny latabatra na manajery voaroka tao ny olona ny anao organisation tonga dia abrogé na limogé ny olona tompona andray mpanjakana zay ny tantana an'io
tadidiko tany amin'ny 2007 2008 any saika nisy mpitondra laim-panahy hanafoana ny délégué mpanjakana zany zavatra zany tena danger eto amin'ny tany sy ny fanjakana hoe corps bien structuré zay mianatra eny amin'ny NFA no ho fafana dia hosoloana inona marobe zany ny balise satria mba tsy hiverena an'izay ny mahatonga anay manohana ny andrinirina rajoely io satria tsy anaty programme ny hanao an'izany zavatra zany tsy anatin'ny le toetsainy hanao an'izany zavatra zany eto zany dia tsara nitanenako amin'ny vahoaka malagasy fa tamin'ny andro niteteza mitany nanamboarana ny hôpitaly manara-pianatra dia aiza ho aiza izy amin'izao namana jery tsy nasiana fampitaovana le izy tsy nasiana matériel tsy novatsiana mpiasa mpanjakana dokotera sy ny mpitsabo mpanampy inona ny antony noho ny tsy fitiavana ny candidat andririna rajoely izy nanao azy dia tsy raharahana le izy mba hanaovana fimehezana azy nefa ny olona nanao an'izany dia mety tsy tiany malagasy satria sy ny havany candidat andry rajoely ange ny tsaboiny amin'ny hôpitaly manara-pianatra hitanao amin'izany zany fomba fijerinay mijery ny zavatra tsy mety dia manasoa ny mety zahay koa miteny eto hoe tsy anjely ny candidat ary ny fisianay ao anatiny ao dia hanao balise fa tsy haniraka azo hoe manaovany zavatra tsy mety zay fa raha lanjaina ho an'ny fanaovana tsy mety mavesabesatra tokoa ny sasany tamin'izay zavatra ny tantaraiko teo zay hoe monopole fanakatona ny orinasa aiza aiza ny trois frères am'izao aiza aiza ny Kobama aiza aiza ny Afoma nefa dia orinasa malagasy dia sahiko miteny zany sy mangataka amin'ny candidat Andry Rajoelina satria izy holany dia na adversaire atsika izy rakotona rabe na raketaka na rasoa tsy maintsy arova atsika ny orinasa malagasy fa zay ny mahamalagasy malagasy fa kosa mba mandoava hetra 4 araka fitenenantsika azy ny olona fa mahantra fafadiranova ny tratrany keresiny sisa za mandoa hetra dia ny sasany mpanefoeo sady manana fahefana mbola manana endaminy teta amin'izany andro zany dia tsy mandoa hetra miliara de miliara tsy mety zay ny zavatra zany izay nahatonga anay manohana candidat tsy hanararaotra ny fahefanany tsy hampitambatra ny orinasany sy ny orinasa mpanjakana sy ny asa mpanjakana fa zavatra zay zany atahoranay hiverina ary tia ny tena loza nisy fampitahorana raha nisy ny débat télévisé tany amin'ny tao amin'ny TVM tamin'ny lahady teo fe zato andro misy antony io zato andro dia matahotra aho anatin'io zato andro misy zavatra tena raha sanatriaka lany eo le candidat ny tenen'io zato andro misy raha manga eto dia efa miomana isika rehetra dia zay nahatonga anay nisafidy aty amin'ny candidat numéro 13 mba hanakanana le zato andro fa fantako ny dikany zato andro misy gadra marobe ao gadra politika zay sy mitovy hevitra misy hainao manjery hikantina ao anatin'ny zato andro misy orinasa tsy maintsy mikantina ao anatin'ny zato andro raha ohatra ka mamokatra produit mitovitovy amin'ny avoakany sasany zany zavatra niainany tety fa tsy lainga raha ohatra ka fanaratsiana izy namana jery dia zavatra tsy nisy fa foronina aiza ny profony amin'izany ananana profo zany ary ny tena nampalahelo any za moa nisany mandala ny fombandrazana nisy fotoana talohan'ny 2009 tany nalainankery ny Sorabe tany vohipeny zany zavatra zany misy sisy matadidy nisy fotoana talohan'ny 2009 nisy olona nasany kitikitika ny taolambalin'ireo andriana ny fandimby zay lolo havina tapony loha teny amin'ny rova zay tamin'izany mantsy mbola tratrandrenarendran zao tontolo zao dia tsy dia manaraka vaovao loatra dia nisy ny fanontaniana nipetraka hoe nisy namindra ireo taolambaly ireo halalana avy aiza ny kitikitihana ny mpanjaka amin'ny fandimby mpanjaka ny malagasy io anatin'ny tantarany malagasy io fa nisy olona mahasaky mikitika an'izany zany zavatra zany danger iminara ohatra ka mbola haverina fa tsy haiko na efa niova le olona fa raha tsy miova na manajery hanahirana zany zavatra zany satria tsy voatery hoe mpanjaka ny Tananarivo ankere olona reo fa mpanjaka ny Madagasikara ny tenenana azy anatin'ny histoire Andrianampoinimerina Ranavalona Radama sy ny sisa fa nisy nasany kitika nefa zavatra sapady eto amin'ity Antananarivo ty eto amin'ity Madagasikara ty ny fikitihana zany zavatra any anatina rova zany zavatra any anatina fasana mpanjaka zany ka izy zavatra zay no mitsangambolo zao resaka eto raha veriny eo le olona nanao an'izany za sira fa tanana zatra mitsotra eo
ka tsy foritra tsony fa mbola hanao ny fanaon'izy ka io ko inona ny mahasamihafa ny candidat Andry Rajoelina amin'ny candidat Marc Ravalomanana raha izany satria samy nahitana an'izay lesoko izay avokoa ny ireo candidat roa Paolo samy nahitana ny lesoko samy nahitana lesoko fa ny lesoko ny ray raha natao ny filanjana mbola maivamaivana koa noho ny ray satria raha nijerena zao resaka bois de rose zao tena nanakianana ny président Andry Rajoelina tao anatin'ny tetezami teo tena marina fa misy marina ny fanondranana bois de rose antsokotsoko fa io bois de rose io namana jery efa naondrana talohany 2009 fa ao ka tsika mba samy ho réaliste efa nisy mpandraharaha na hampanakarena ny mpandraharaha ny mifaritra avaratry ny nosy sy amin'iny tsinanana igny de ny fanondranana bois de rose fa kosa nisy agrément le izy nanao agrément de io le mpitondra ray miteny tsy mety ny fanondranana hazo tamin'ny fotoan'ny président Ravalomanana nge no ny tena napisy ny fanondranana bois de rose fa mbola tsy nivoaka le lalàna navoaka ny site sites moa fa makinana azy miteny anglisy fa site hoy zay mbola tsy nivoaka igny lalàna igny namana jery de sy incriminé zany ny fanondranana bois de rose fa taty aorina no namohanany eto za sy miaro nizaniza fa mametraka fosiny amitsika malagasy isika rery no badrahotra iran'izao tontolo zao isika no namoaka lalàna tsy azahoana mivaritra ny harenatsika de ny loi 2015-056 io zay nanangana ny chaîne spéciale pour la lutte contre le trafic de bois de rose fa ahoana moa atao hoe trafic raha fa isika mamaritra ny harem-pirenetsika fa maninona ny arabo mamaritra ny pétrole ny tsy trafic ny azy fa inona zany vente de maninona isika no manaiky ambanibanina salamzany zay mataon'ireo communauté internationale hatao inona zany reo bois de rose efa nitapatapahanareo namana jery ka zay nitenena koa eto hoe misy ny principe de l'autodétermination principe droit du peuple de disposer eux-mêmes zany hoe afaka mandidy sy manapaka ny gouvernement zay hataony ao anatin'ny firenena anankiray ny firenena anankiray afaka mizoira na misitraka ny harena ao anatin'ny ny firenena anankiray fa maninona ny malagasy no terena moka lalàna hoe tsy azaondrana ny bois de rose de mba maho lalàna koa ny fanondranana pétrole satria pétrole ray litatra laina avy ambany tany de manimba tontolo iainana mandritra ny 100 taona fa maninona tsy rarana reo arabo reo ary manakarena ary mitrosa vola amin'ny arabo agny daholony na ny firenena manao manana na ny firenena tsy manana fa maninona tsika malagasy no tsy havela hisitraka ny zavatra eto amitsika satria tsika nandra satria tsika mora baikon'ireo communauté internationale reo anotaninany zareo zay mpandika tenin'ireo communauté internationale reo hoe masavasavao ny résolution sur le principe de l'autodétermination des peuples dans le monde entier mifanaraka an'izay le résolution 15-14 sur la décolonisation raha fa décoloniser ny olona ny firenena anankiray dia manana zo fa efa nafeno izy hisitraka ny zavatra azony sitrahina fa manino tsika malagasy mbola rarana salam zany dikan'izay zany mbola tsy manana fahaleovan-tena tsika fa mbola miankin-doha any amin'ny firenena hafa de zay zavatra zay lo nahatonga anay nanao an'ilay balance ina hoe nanao mahasamy hafa azy Andry Nirina Rajoelina manana programme mazava tsara ao novely rano inona ny tena ny fidiananay azy ny fitiavana ny lehibe indrindra fitiavana miampy vely rano zava-dehibe zay hoy za avy any amin'ny sisiny agny hoe sarotra be ny tangena namana jery tangena nge le vely rano tsy maintsy atao le izy fa niany raha ato ankilany ato mino fotsiny ihany ho izy kapokatsika io nefa izy mampitondra kapoka mangidy ny olona manana orinasa malagasy mitovy aminy eto ny piompiombo zay nahoriny tamin'ny Valabe sy ny sisa ny fanavakavahana raha voavava volokoditra sy ny sisa za tsy teny zavatra maro ary za tsy tarakadipoky satria sakanana lampandrena ny zavatra zany fa ny zavatra misy ny tenenina mba tsy hisiany zany no anohanana nyty candidat anankiray ty ary izy de nilokaloka fa tsy hivaritra ny tany malagasy de ho fatoranay amin'ny teninao anao président Andry Nirina Rajoelina tandremo sody amin'ny fitondranao no misy tany lafo fa za Paolo no mitsangana iny amin'ny 13 mai aiza le vely rano sady izy ihany nefa andriny le vely rano efa mitangena ianao efa niozina de ho sahirana de zay ny mahatonga anay zany ny safidy aleo ato amin'ny ty 13 ty satria hamandry tena izy raha mifanohitra amin'ny zavatra niteneniny ny zavatra hataony ka izay zany nahatonga atsika mbola mitaona izay mirorisaina namana jery ndao tohanana ny Tereza satria mantsy no tiako hivina teo Paolo hoe raha toka misy tsy tanteraka zany ireo zavatra ireo aizahoaizana zany hipetrahanareo satria ianao zao de tena
loka fatratra mihitsy hoe nively rano sy ny programma nasan'ny candidat Andrinirina Rajoelina no tena anohananao anazy raha toa zany ka misy tsy tanteraka ny ray am'ireo nataony vely rano ireo ahoanandray ny de tsotra zay sy ny plateforme zay kambanany parti sy association miraiky amin'ny fitopolo ao ho lasa mpifahavalo izahay ity zavatra azo tahirizina fa raha président Andrinirina Rajoelina zany mibolila tao anatin'ny mivona tao anatin'ny vely rano 30 zay teneniny de zahay sy havana amin'ny mandrakizay satria fahafantaranay azy hitondra vaholana izy fa sy hitondra olana mitovy am'le candidat raha ifaninana aminy am'ty fidionana faharoa ty le raha ty de tena olana zany ny hita fa tsy haiko na hiova fa mety misy olona miova sahala aminay zao taloha miaina amin'ny fiainana zao tontolo zao am'izao fotoana zao fa miova mivavaka fa mety hiova izy fa za matahotra zany am'le izy mampatsiaro ana an'le masitsivana na koa critère napetraka tany amin'ny fony anao mbola mpanolontsaina ny premier ministre dia ny janona treo zay ny farana treo zay asanao zay de nisy masitsivana navoakanao Paolo ny amin'ny candidat mety toananao mbola mamaly izay atrany zany ny filo mamaly an'izay ny programme satria zay raha vao niala amin'ny vinany 34 de jerenay ny misy zavatra mitovy amin'ny vinany 34 ihany nge io vina UM sy ny misy itovizany fa za tsy miteny hoe copie collègue fa mitena mitovy reo de izay no nahatonga anay manao anazy ity satria niaho le velo rano ny zava-dehibe satria olo manao velo rano zany de olona mamatra ny tenany sy ny taranany fa tsy hanao zavatra tsy mety zao ny fampatsahivana namany jery nalaza ho gouvernementny premier ministre Mafalo Olivier nakalazaina hoe mpanao kolikoly mpanolotsaina premier ministre Mafalo Olivier ny tenako mba taditadiavany hoany savasavao ambany tsivy simo agnaran'ireny ambany tapi hoe nisy kolikoly nataoko ve nisy zavatra tsy manjary nataoko ve zay nitenenako mivoaka malagasy nareo mitena maninona anao miaraka reo peste scolaire na peste scolaire io rehefa blindé ny doxycycline natao fanevitra dinany zay fanevitra zay balizy de enao molona hiaraka hiasa aminy miteny hoe zao ny mety zao ny tsy mety zao ny tsy ekenay sisy mpitondra hahasahy hiinsiste hanao ny zavatra tsy mety de zay nitenenako mivoaka malagasy inona ny mahatonga tripolo hoe mivoa palitao sy ny sisa tsy resaka palitao le izy fa tsy maintsy mandray ndraikitra aho raha tsy manana fahefana kely aho mba hiarovako ny olona amin'ny taniny mba hiarovako ny ombiny piompiomby mba hametrahana ny marirariny sy nisiny am'ty Madagasikara ty vao mainka hijaly ny hijaly ary tombony ho any Andry Rajoelina ilay velo rano ho iaho ilay vovoady velo rano tombony be ho azy ary tokony ho fantatsika voaka malagasy zay hoe ny olona manao velo rano de tsy hanao kotoatoa tombony ho azy koa ny rapidité amin'ny resaka asa tombony ho azy izy manana programme mivaingana tsara mesurable azo tanterahina réalisable io programme io azy mantsy de ao anatin'ny 10 taona dimy taona zany raha samy miara miohitra asika ajanona ny corruption ajanona ny fangalarana ajanona ny monopole d'entreprise hoe tsy ny anao rery ihany no atao eto ajanona ny fanakatonana fiangonana satria tsy aleo ve ny fiangonana marobe de am'izay miditra ny fiangonana ny jiolahy sy ny mpanendaka sy ny mpangalatra sy ny mpamon'olona sy ny mpangalatra-omby de raha fa mijanona aby ny zavatra tsy mety ny affectation abusive ary zay mbola zavatra ho voizina tokony ho sécurité am'izay ny fonctionnaire mpiasa-panjakana fa talohany 2009 neka sahala mandroka piasa trano mandroka piasa panjakana de misy olona tsy mahay le asa de forcenao satria na avy any anatin'ny entreprise nao de efa nanao formation tany de ampidirinao amin'ny entreprise publique tsy mety zany zavatra zany fa matoa nasiana isa skady ny fonctionnaire rehetra de nampianarina any amin'ny grandes écoles nampianarina amin'ny école secoly rehetra agny de misy zavatra nampianarina azy apitainany amin'ny administration izany zavatra zany loza amina tambon'isy teto Madagasikara fa tsy hono ny fanagadrana olona telo arivo zany raha vao tsy mitovy hevitra tsy honohono ny fanakatonana hainao manjery de fa miomana raha sanatria lany eo izy de fa miomana fa hakatony daholo ny any manjery zahay zany tsy mpanaratsy fa ny ahy io zany balizy satria io rangahy io rehefa sanatria lany io tsy azo nizaniza toheriny io tsy azo nizaniza tao ninina fa raha fa taitra izy de taitra fa kosa za tsy miteny hoe devoly izy fa misy zavatra tsara kosa vitany teto Madagasikara na vita lalana izy na vita zay tokony atao izay nge ny fidianana ny filoha-pirenena tadidizy fa zay nge ny asanareo filoha-pirenena hanao zavatra fa tsy vola avy aminareo postinareo ny nanaovana zany lalana zany nanaovan'iny fa ianareo tsy nahavita
sy nahatonga ny Madagasikara ho paradis sy nahatonga ny Madagasikara hitovy lay tamin'ny France na Japon na Chine sy ny États-Unis d'Amérique zay nge ny olany dia zay nahatonga anay hoe aiza ny programme malakilaky le mino fotsiny ihany sy ny kapokako ve sa misy UM misy velirano telo amby folo zay mifanaraka amin'ny hetaheta ny malagasy dia leonay sy nisafidy an'le kapokako sy nisafidy an'le mino fotsiny ihany fa nisafidiny UM nisafidiny velirano numéro 13 satria fitiavana ny lehibe indrindra sy vitany fitiavana fampiena velirano tangena ozona dia zany zavatra zany izy mbola tsy atoky isika malagasy hoe tsy mahafantatra hoe zao ny velirano. Paulo, ianao dia administrateur civil ianao ary mahafantatra tsara ny fomba fanatanterahana zany fitsitsina raha-pahefana zany ahoana indray ny ary ny ahitanao an'izay hoe fanafoanana ny atemeran-doolona zay ohatra za mihitsy namoaka an'izay resaka zay fa ny fahafantarako azy io tsy fanafoanana fa raha nanontaniana taty ambadika aty zany dia hovana na ny anarana na ny système fomba fampiasana azy io satria ny fanafoanana ny atemeran-doolona dia institution ge io tsy maintsy manova constitution ge zany tadidizy zay nefa ny président Andry Rajoelina olona tonga dia hiasa izy fizy dia ambolahanao référendum indray hoe stopeny zavatra rehetra dia tsy maintsy manova lalam-panorenana raha hanovan'izay dia manaiky an'izay ve ny malagasy mbola manaiky fitarirozanana ve ny malagasy satria le hoe aleo tonga dia miasa tonga dia ampiasaina zay institution misy eo fa vérifiena fotsiny aiza sy aiza ny budgetivore dia ahena ny budget mba affectena amin'ny zavatra hafa agny hanasoavana ny vahoaka haingana dia haingana dia zay zany nahatonga hoe mbola misy zavatra hazavaina kely mahakasika n'ilay hoe coup d'état foana misy ny antsoina hoe résistance à l'oppression na managerie izy io principe international du droit international izy io raha poretinao ny vahoaka aminao raha anaovanao monopole raha vonoanao raha anaovanao restriction abusive ny resaka liberté publique sy ny droitn'olona ao dia manana zo amin'izay résistance à l'oppression zay tsy azo opprimena ny vahoaka jereo izy le zone io sy voararany zany izy io ary tsy azo tifirina dia matoa zany voaongana dia leonao ny olona satria manao monopole anao akatonao ny fiangonana ravainao ny tany amidinao amina orinasa vazany ny tany dadasika sy ny sisa tsy misy orinasa ekenao na mpandraha ekenao hitovitovy aminao na hamoaka ny produit zay avoakanao noho izany tsy ny olona nitarika ny tolona ny mahery vaika fa ny vahoaka ny leo ka kitihina fotsiny le vahoaka zay leo zay fanambanimbaniana sy fanavakavahana sy ny tsindry hazo lena sy ny monopole zay kitihina kely fotsiny na ianao nitarika azy na izaho zao nitarika azy tamin'izany fotoana zany dia rava ny tsena satria leo ny olona leo monina ny olona raha ihany mitantana orinasa eraky ny Madagasikara ary nyty ny tena loza misy sasany tamin'izany talohany 2009 za tsy mahay chiffre sy taona mahasahy mitrongy fahasandrazan'olona hanaovana ny orinasany misy archive aby ny zavatra zany fa tsy haikina mbola tsisy ny dreaming tamin'izany fotoana zany fa nisy mba tsabasavao ny archive fa marobe ny zavatra teto tsy fankahalanana ny ahy fa balizy mba tsy hiverenany zany anatin'ny 10 taona fa ho maty etisika menakavy zay afaka hilefa moa afaka milefa fa raha sahala aminay tsy manana vola andehanana hividianana billet d'avion hilefa ny France na hilefa ny Comore hilefa hagadrana dia aleoko aloha aleonay anatin'ny plateforme ary mino fa aleon'ny malagasy hifidy numéro 13 candidat numéro 13 dia tsy izy zany fa Andry Rajoelina satria izy tsy manana eritreritra hanapotika hanao concurrence déloyale hanapotika ny samy malagasy hanagadra ary eto koa dia tena mbola ho hitan'ny président ty hoe aoka zay zavatra raha tsy tany saina teo zay tsy haveritsika fa tena loza amin'ity tany Madagasikara ty le izy ary zay nahatonga anay monsieur le président Andry Rajoelina isafidy anao satria anao nanao velirano dia tsy sahy hampijaly ny malagasy tsy sahy hamotika ny malagasy ianao tsy sahy hamaritra ny teny malagasy hangalatra ny tany malagasy hangalatra ny ombony malagasy eto hampiditra azy anatin'ny valabe dia ondrana indray mandeha any andafy any tsy sahy hanao an'izany ianao dia zay zavatra zay zany akoatran'izay hoe velirano akoatran'ny programme matipaiky inona ny UM zany inona ny mety antoka ho anao Paulo ahafahanao miteny fa olany ihany koa ny candidat Andry Rajoelina zany raha hita mantsy ny salanisa teo
mananika ny 700 latsaka zany ny salanisa ho an'ny candidat Rajoelina mananika ny 530 ihany koa ny ho an'ny candidat Ravalomanana zany hoe tsy de mifakaiza loatra inona no mety hoe hoanao fandinianao azy inona no mety hoe hahalany azy azahoany ny salanisa maheriny ka hitondra azy amin'ny ny antony de tsotra ny nanaratsiana ny candidat numéro 13 zao de resaka Boderose i Boderose io fa nataony sasany fa nataony nomena agrément ny olona nanondra anazy ary marobe marobe le izy de faharoa manarakaraka an'izay raha vao resaka fanonganam-panjakana sy raha fanonganam-panjakana igny fa olona leo monina nanaovana azy nanapireta anazy mandritra ny mandat anankiray de mbola saika hampiana mandat hafa de tsy ekeny gasy tsony zany mihaina anatin'izay fanandevozana amin'ny fotaona moderne zay de zay ny nampamala azy ny antoka ny hoany de tsotra ny antoka iza ty aza nanoana candidat hafa tagny resy lahatra miaraka amin'ny plateforme miaraka amiko resy lahatra hanohana ny candidat numéro 13 vao maika ve ny malagasy ambiny raha ny tantarany ny danger hahazo atsika ny loza zay hahazo atsika eto raha miverina eto le candidat anankiray io de tsy mba ho tonga saina am'izay iza ty aza olona nanao critique ny candidat numéro 13 tanatin'ny le ka premier tour fa am'izao fotoana zao rehefa navadibadiko le izy hay zavatra tsara sy azo taterahana ary mitovitovy amin'ny programme anay sy ny vinana ihany za ty aza resy lahatra miaraka amin'ny olona plateforme marobe miaraka amiko vao maika aveo ny malagasy zay tena mijaly ino zany tena nanamarika anao tokoa tao anatin'izay vinan'ny candidat Rajoelina zay nanamarika azy zany na de tsy anaty vinany de fa mandeha misokatra daholo ny resaka vary mora sy ny tsena mora eraky ny Madagasikara na mbola tsy lany zany izy de efa manao zavatra zay zany de fa nisan'ny manamarika de ny manamarika anatin'ny le vina de izy tsy hivaritra ny tany malagasy ary voaka malagasy izy tamin'ny kabariny na tamin'ny pré-campagne io na tamin'ny campagne na am'izao deuxième tour zao zay zavatra zay manamarika azy satria za mpiaro ny gasy amin'ny taniny fantatrao zany namana jery ny manamarika azy de izy niteny resaka pisy ambanibanina mantsy le pisy fa anaovana extension le izy de resaka dina hiarovana ny omby mahamalagasy ny malagasy satria namana jery mbola tsisy nandevana tamin'ny kosoana tamin'ny accouple de serre teto raha tena mifaritra tena misy omby sy manaja ny omby fa tsy maintsy misy olona maty de omby maty karaha foana io omby io alevina amin'iny le olona tsy manahasy ny tsony ny malagasy zay anatin'ny toerana marobe manaja sy manome voninahitra ny omby io zay zany de anisan'ny zavatra manamarika ary hitomako ny vahoaka malagasy rehetra handatsabato amin'ny 19 décembre io hifidy ny candidat numéro 13 ary ataotsika elanelam-bato tena tataka be io mba tsy hisian'ny contestation post électorale hisian'ny crise ndray mandeha zay zavatra zay misy zay zany le stratégie teniko tonga de teneny eto vahoaka malagasy tonga de mifidy marobe tsika mba tsy hisian'ny wa tonga de tataka ny score de samy vita tokony homenatra ny candidat anankiray zay ambany be ny pourcentage ary eto de mitaona ny CENI sy ny HCC ataovy tsara ny règle de jeu fa marobe zay fanakianana nahazo anareo tamin'ny premier tour zay de tsy tokony hiverina antsony satria tsy atao kilalao ny raha pirenena satria zavatra kiondalana ty hamaitrahana ny Madagasikara amin'ny toerana tokony misy azy sy ny vahoaka malagasy ka tokony manao arbitre tsara nareo de alefazy koa aprisio ny any akilany any anao propagande tsara hisafidy olona madio tanana mitovy aminay reto mba hiteny ny anarany hoe fidio ihany tsy mahamenatra ny président Rajoelina za mijoro namana jery satria tena madio io tanako mba nisy fahefana tamiko fa tsy nampihariko amin'ny zavatra ratsy fa amin'ny zavatra tsara foana ary anisan'ny référence eto amin'ity Madagasikara ty eto amin'ity Afrika ty eto amin'izao tontolo zao ty satria za te mpanoratra mampiseho foana amin'ny video sy ny sisa ny foto-kevitra hijoroako ary tsy tsara ho marina fa tsy vola no anohanako ny candidat Andrinirina Rajoelina fa le programme ny valeur zay entiny le programme hiaro ny omby hiaro ny malagasy amin'ny taniny hametraka ny insécurité durable mba hipetrahany zany paix sociale durable zany io paix io mantsy marobe ny zavatra voarakitra anatin'io izay ny nahatongavana io midodododo hampandany amin'ny isa tena mavesatra de mavesatra ny candidat Andry Rajoelina numéro 13
naty fa maraparantsika satria efa mandeha ihany koa fotoana Paolo anisan'ny efa tanina faraparana izay apetrako aminao ihany koa ny mety ho fahitanao ny fivoaran-toetra ratsy satria raha atao anatiny nanaraka ny adihevitra ianao inoko fa nanaraka ianao fa raha nametrahana fanontaniana ny candidat rotonta Paolo dia ny amin'ny hoe anaiky ny vahoaka-pifidianana eo hoe dia ny candidat maro karavana manana dia akitso-po no namaly hoe eny ny candidat iray kosa mbola somary mitavozavoza ary mitapaka mihitsy moa zany ny valiteny Paolo. Zany fanontaniana zany dia mipetraka foana tamin'ny premier tour hoe manaiky ny valim-pifidianana hoe le korontana zany natahorantsika satria na ianao na izay namerenako ny resaka tamin'ny CNI teo zay sy ny HCC ataovy mazava ny règle du jeu dia zay koa ny anetanako ny rehetra zay manohana ny candidat Andry Nirina Rajoelina ndao tsika hetsikaetsika ndao hifoncy ndao tatahana ny score amin'izay tsisy tsony contestation zahay koa dia miteny eto fa raha ara-dalàna raha sisy hosoka raha araka ny tokony ho izy no vokatra voaka inona moa ny olana tsy maintsy arahina ny valim-pifidianana tsika ny démocrate républicaine manaraka ny principe démocratique fa kosa tsy anatin'ny principe démocratique ny halabato ny fanodinana vato ny fanodinana safidim-bahoaka sy ny fanaovana amboletra fotsiny sy ny fanaovana communauté internationale hoe zay tianay ho lany eto ny lanina zany sy démocratique fa za kosa tsy afaka higarantirana hoe raha misy olona manana preuve zao ny halatra sy ny sisa teo sy zany candidat namana jery fa velao ny candidat hiteny hoe ekeny na tsy ekeny na mety na tsy mety fa ny akosa dia mangataka ny arbitre mba arbitre mahintsy hanaraka ny principe démocratique hanaraka ny principe électoraux dia tsy iza zany fa ny CENI sy ny HCC aoka lahy mba zavatra madio zavatra mahintsy namana jery no havoaka homena ny voaka malagasy fa zay kosa dia mampanantena ny voaka malagasy fa hijoro hanao zay hampandaniny candidat numéro 13 amin'ny isa tena tataka dia tataka izy io mba tsy hisiany contestation zay mba hanekeny rehetra hoe tena io ny vokatra dia eo koa misy mitena mahavoavidy vola olona ny candidat Andry Nirina Rajoelina vola hoatrinina loatra hahavidy raha za zao zany dia homena hoatrinina dia hiteny eto dia ny malagasy tsirairay io zany raha andatsabady dia homenao 100 000 ariary dia vola avy aiza loatra vola tonga dia fenao ny Tananarivo tenga zany camion mitondra ny vola fa aza ataon'izay le izy fa ndao tsika samy hitondra ny fandresendahatra fa zaho mahita fa tsy vitan'ny kapoka io kapokako tsy vitany minao fotsiny ihany fa programme ny fidianan'olona anao hoe dia eto koa mitodika amintsika voaka malagasy rehetra aza aintsika mifakahalanana fa aintsika mipatoniana sika mpihavana foana zay président lany io présidentsika fa za zany mahafantatra hoe fa fantako ny présidentsika dia ny candidat numéro 13 Andry Rajoelina satria zahay miasa zay plateforme 171 association ONG parti politique zany maromaro ihany zay miampy ny 39% io dia mba misy vesabesatra ihany zay namana jery amin'le resaka pourcentage miampy ireo namana mbola manohana azy ao daholo ny MMM ao daholo ny numéro 10 talohany ry Camille Vital ry président Hadjo ao daholo ao ry président Jean-Louis Robinson misy antony matoa izy tsy nakany amin'le candidat ray satria tany izy taloha misy antony aby angezany fandehanana manohana ny candidat numéro 13 ity zany na za zao dia mpinamana tena mahafantatra tsara ny candidat numéro 25 fa za matahotra ny iverenany zavatra nytany saiko teo ho vesatra ho an'ny voaka malagasy ho vesatra ho ny firenena dia za tsy miady aminy dikan'izany fa ny hevitra tsy mitovy tsy mety amiko hoe hahidiny fiangonana akatona ny fiangonana akatona ny entreprise sy sisa tsy mety amiko mpiasa mpanjakana tonga dia teo salama mandroka mpiasanao ohatrano tsy mety amiko ny resaka tonga dia tsisy fanadihadiana tonga dia managadra rehefa tsy mitovy hevitra aminao gadrainao tsy mety amiko ny fanakatonana hainao manjera aiza moa zany nihitanenaoko salama zao raha akatona ny Jemina ohatra raha akatona ny sisy démocratie dia ianao milaza démocrate manao an'izay zavatra zay dia aleonay zany apetrakanay afatatray atao amin'ny candidat numéro 13 Andry Rajoelina ny herinay sy ny fahaizanay mbola pirofo sy antoka ary velirano ho ny vahoaka malagasy hoe za mitarika plateforme madio tanana misy antony za madio tanana io mankany amin'ny candidat numéro 13 Andry Nirina Rajoelina ry vahoaka malagasy ka eto namaranako azy dia miantso atsika vahoaka malagasy tsy vaky volo tsy anavahana
navy any ambany volony etondreny vohitra na manana fahasembanana na ny be antitra na ny retraité na ny mpiasam-panjakana na ireo mpitandro filaminana na ireo mpivavaka kristiana sy ny sisa miantso anareo aho miantso mba hifidy akitsy-po ny candidat numéro 13 Andrinirina Rajoelina mba ho firenena handroso haingana Madagasikara handroso amin'ny lafiny rehetra satria raha ny vitesiny amin'ny maha-TGV azy zay dia anatin'ny 5 taona dia maromaro ny zavatra sy eto amin'ity Madagasikara ty ka dia manentana antsika rehetra handrosaka ny vatiny numéro 13 amin'ny faha 7 Desambra ho avy zao ka miantso ihany averiko ihany miantso tsy akanavaka tsy manavakavaka olona tsy manavakavaka panohana ny candidat Andrinirina Rajoelina fa mandray olona sahala amin'io kabary ataony fampelezakevitra ataony ka dia makasitraka tompolahy mankaterina tompolahy Sotra Paulo ary dia iny ihany koa no mamarana ny fandarantsika amin'ity takariva ity fa iny hafahatrany ny andeha horaisitsika amin'ny l'entrevue manaraka ny fandarana eto Andrimina dia mbola mitohy hatrany ihany koa amin'ny fotoana manaraka no ionantsika Paulo malalaka hatrany ny sehatra afahana maneho hevitra misaotra anao tamin'ny fahatongavana teto misaotra betsaka tompoko ary ny fahatongavako manaraka zay dia isotra ny vahoaka malagasy rehefa avy mifidy hampandaniny candidat numéro 13 aoriana ny 19 décembre zany rehefa tonga ny vokatra ofisialy zay avoaka ny HCC. Misaotra betsaka tompoko. Veloma daholo ny any tokantrano.